Vidéo-tsika ty niany toujours resaka le karany ty volagno, resaka le karany, fôtony antsika gasy bôka mampiady, antsika tia mampiady. Exemple zao, misy terrorisme en France ataondreo musulman, olo jiaby mivolagna: "Ah, musulman tsy manjary, musulman tsy manjary", karaha zegny ataondreo, azonareo zegny. Mais atsika gasy, atsika mivolagna fa karany mampijaly mpiasa. Misy karany mampijaly mpiasa ary misy karany koa magnaja mpiasa, azonareo zegny. Eto teto en France, volaniko aminareo zegny, azovy nagnano esclave viavy boka ta Madagasikara, gasy edy e, azonareo. Le problème, tsika mila mélangenareo raha jiaby zegny. Atiavako décentralisation io, fôtony nagnino raha jiaby tsy concentré ao Antananarivo amizay, raha jiaby tsy concentré Antananarivo ao. Misy olo baka amy faritra mandeha Antananarivo, haindreo fa agny azahoagna vola malaky. Resaka corruption, Madagascar parmi les pays le plus corrompu. Firy fois zany mivolagna aminareo resaka Jirama, resaka lehibeny force sasany mamadiky le gasoil? Firy fois zany nivolagna zegny teto taminareo? Ah, magnano corruption reo maventy Antananarivo, mandeha le corruption, mandeha amy faritra, magnano corruption koa reo amy faritra. Ino amizay raha azon'ny vahoaka madiniky? Tsisy raha azon'ny vahoaka madiniky, afijaliagna amizay azon'ny vahoaka madiniky. Zegny volaniko aminareo, resaka hadiny karany ndraiky edy e, volaniko aminareo zegny, kaza ataonareo Rwanda Madagasikara, volaniko aminareo zegny, kaza ataonareo Rwanda Madagasikara. Madagasikara tsy pauvre, Madagasikara tsy pauvre. Fitondragna malagasy mampapauvre Madagasikara. Depuis 1960 rô mitondra io, magnano zay raha ty ataondreo, ary rô mbola miambigny koa la moindre faille fa idirandreo. Misy corruption aty, idirandreo. Za tsy mivolagna karany jiaby tsy magnano karany, volaniko aminareo zegny, c'est pas tous les karany. Za mahay karany koa amy faritra be anareo naregny karany nagnano zegny karany. Non, ireo jiaby le tia hagnano kolokolondreo, hagnano corruption, mandeha Antananarivo agny reo, fôtony haindreo raha io mazava tsara, c'est l'autoroute Antananarivo. Izy koa fa magnano corruption, ah, anao mandeha, exemple, anao mangala passeportnao, anao miditra agnatin'ny bureau passeport fa ianao malakilaky vita raha jiaby ka papa corruption. Anao mijotra amin'ny vato ary ale corruption, pa pa pa. Za tsy mivola tsy magnano, sasany mbo lombolombonely. Ah, anao mare directeur ny CNaPS boka ia ao, boka Antananarivo ao izy, nilefa amy vola izy tsy hita. Ok, misy ny karany magnaraha zegny, misy ny karany, mais il faut l'identifier. Ary angaviako anareo karany jiaby koa, volaniko, mitrangana anareo, ne parle pas au nom de karany, volagna, ne réagis pas au nom de karany. Anareo jiaby, anareo magnano raha tsy manjary, volagninareo zay aty amizay voabaraka, pardon. Zay volaniko aminareo. Izy koa tsika mbola hiady io fo, volaniko aminareo zegny, atsika ty olo farany raciste, volaniko aminareo zegny. Magnasary gasy anao ma mila miaraka zay tsy tia vazaha, zay tsy tia vazaha, zay tsy tia vazaha, or que la plupart atsika io tia andeha en France fa tsy mahazo, tsy mahita lalagna. Il faut pas faire l'hypocrisie, volaniko zegny. C'est pas parce que zay aty nandeha tany France taty ke adignanay tanindrazananay dianay tany France taty, nilefa jaly karaha ataonareo ty, lefa jaly fa tsy mahita lalagna fo anareo. Ah, zay amizay ny volovolagninareo fa ha ambotom-bazaha hazala tsara, ambotom-bazaha izy koa mihina vola par mois zegny tsara, ambotom-bazaha izy koa mahazo lakafy ry sasany, mahazo soigner gratuitement, tsara zegny ambotom-bazaha. Atsika tout le temps atsika mivolagna: "Ah, la France, la France, la France." Za fa mivolagna aminareo, zavanareo tseny ka accord natao atsika zio fa amy 2025, tsisy président araiky mbo nivolagna: "Bon, écoute, atsika zio fa tsy tam temps de colonialisme igny edy e, zavatsika aloha ampoditsika les accords nataotsika taloha." Simple anie zegny. Raha tokony mahavoa mamparary antsika igny, ivoahagna amizay izy io. Olo io zany mi-reflechir, anareo ndraiky tsy mi-reflechir oh. Io allo centralisegna raha jiaby, centralisegna, c'est plus une solution volaniko aminareo. Centralisme zay c'est plus une solution, nde ino raha volagninareo, nde ino raha volagninareo. Nous sommes en 2025, vola aiza nareo ankadalaigna fa mampamisy adim-poko. Centralisme io, ino raha ataon'ny centralisme io? Mi-concentrer le nombre de corrompus jiaby Antananarivo. Misy Antananarivo ao misy milliardaire, tsy hainao ino asandreo, reo nivadiky milliardaire, olo katikaty jiaby, fôtony ao corruption matanjaka loatra. Amy la douane, ôhatra ino ko magnano corruption, ah tomobilinao igny ajotso à Diego Suarez, ah reo mivolagna ah tomobily, or que tomobily io même pas 1000 euros valeur anazy, nindreo fa vangoandreo 3000 euros agny. 3000 euros magnajotso tomobilinao, avy reo baka Diego koa hasala Tananarivo mihina ke zay tsy mihina ary fa nihina koa reo niaraka tamy Tananarivo igny, avy amindreo agny izy vangoandreo 4000 euros, azovy amizay perte atsika vahoaka madiniky, atsika vahoaka madiniky, zay le volaniko atsika niany atsika nagnasara hoe Dylan nagnaboaka, Dylan nagnaboaka, raha zay fa nazavaiko teto resaka jirama io, resaka jirama io, anao niany mila vis hely soit compteur anao nisy problème, ireo fo magnano problème amy compteur anao io, ireo jirama ao fo magnano problème amy compteur anao io, eo amizay volagnindreo mila autorisation baka Antananarivo antseniky avoa magnapetsaka le compteur anao. Vous vous rendez compte de ça? C'est quoi cette mentalité? Misy problème machine tsika, soit boulon hely, soit ehe, mila magnafitra boaka Antananarivo. Zay ny volaniko, isaka antegna mivolagna raha zay, ataova décentralisation ty. Ah, mampiditra adim-poko, ah, ah, magnavakavaka, azovy magnavakavaka azy io volaniko zegny. Anareo jiaby nandeha l'école, azovy ny magnavakavaka azy io. Tsy état central io magnavakavaka. Izy ka ro mivolagna exemple, ah, ya délestage ty Antananarivo zegny, Antananarivo zegny, mais aminay ake, zay koa nagnisana voa délestage e. Dikan'izay, fahignananay tsy mitovy fahignananareo baka Antananarivo, je suis désolé de ça. Za tsy d'accord aminareo raha karaha zegny. Agnarana antegna ty ha tsy mitondra agnarana gasy, ha anao tsy gasy, ino mba tsy mampagasy za, ino amizay ma gasy zegny antseniky, ino amizay ma gasy zegny antseniky aminareo, nareo manampahaizana, nareo nianatra, nareo jiaby nagnano raha, ah atsika boaka an'Afrika io va sasany boaka amin'ny Indonésie igny va ino maha gasy anareo? Ah, atsika koa farany raciste volaniko aminareo zegny, farany raciste, atao sasany vazaha tara sambo, atao azovy tara, anareo atsika anie tara zio, Madagasikara volaniko aminareo zegny tsy c'est pas le pays le plus pauvre au monde, e appauvrisegna atsika malagasy, izy koa mbola rô io fo volaniko aminareo zegny hitondra eo, izy koa mbola irô io fo hitondra eo, le dinosaure de la politique io tsisy raha manjary a Madagasikara, zegny volaniko ambilafo antseniky colonel Mickael mitondra volaniko, ambilafo antseniky izy, eo tsika mizaha izy, izy koa tsika diso changer tsika dans 2 ans, fa pour l'instant sasany mikeka milombolombo ny délestage, c'est normal, c'est voulu ça volaniko aminareo, délestage io c'est voulu, rango agnabo agny raha io fa namboarigny, fôtony di malaky vola anie io, malaky vola fôtony olo mila courant, zahava prix ny méga amitsika agny farany lafo tsy proportionnel amle karama, prix ny méga internet amitsika agny tsy proportionnel amy karama, même essence tsy proportionnel amle karama, azonareo? Olo jiaby mangi niany Dylan nivolagna olo jiaby magnasary, non, c'était depuis avant, depuis avant. Eh oui, za tanàna ha problème. Bon, bonjour, bonjour anareo jiaby, bonjour, bonjour, bonjour. Zay volagno izy koa tsy mipetraka le décentralisation, après on attaquera le fédéralisme io, tsy tsisy andro ampandroso Madagasikara, zay ny fo raha volaniko aminareo. Raha jiaby mila agny. Sujet ny bac ah boka Antananarivo ha bientôt volaniko aminareo zegny hiteraka mila mandeha Antananarivo. Magnano papier Antananarivo. Mais ça il faut enlever ça de votre tête que zegny anareo volagna fa magnavakavaka izy koa agnapetraka décentralisation soit état fédéralisme. Tsy araiky ty centralisme ty magnavakavaka, mamory la corruption volaniko aminareo zegny. Tsisy lavanille rô, ireo mila mikomandy lavanille. Tsisy kafe rô, ireo mila mikomandy kafe. Tsisy cacao rô, reo mila mikomandy cacao. Rô tsisy ranomasina, ireo mila mikomandy raha jiaby. Mais eh, ça suffit. Mais ça suffit. Apetravo lanko aminareo zegny, c'est l'heure maintenant. Apetranareo décentralisation, vangotrika référendum dans 2 ans, iotrika mivote, azovy pour état fédéral, azovy pour état central. Ataova madio fo le liste électorale. Ataova madio, de zay fo za fa tsy matoky anareo fôtony même tamin'ny élection teo, boaka ia corruption jiaby, boaka Antananarivo jiaby igny. Boaka Antananarivo, ary olo za tsy mivolagna olo Antananarivo zaraiky magnano raha zegny, olo amitsika boaka amy faritra que ce soit Diego, que ce soit Nosy Be, karaha zao de mi-concentre ao rô jiaby, mianatra karakory atao corruption ty. Ça, c'est une école de corruption. Agnatin'ny élite Club 48, c'est l'école de corruption volaniko aminareo zegny. Mais tant que raha io tsy adoso io, pourquoi karany mangala taninareo? Parce qu'il y a quelqu'un qui lui a donné. Azonareo zegny? Azovy amizay, franchement, azovy magneky. Le fitondragna anie magneky. Le fitondragna anie magneky. Ah, izy koa fitondragna magneky, eh ben reo mangala il faut être con pour ne pas accepter. Karaha mivolagna la France, la France. Ok, moi franchement la France, il faut revoir les accords. Mety misy raha azahoagna tsara. Mais tant que atsika magneky ma le mpitondra, admettons amesagna ny nationalité français anao. Ah bon, ok, tsy ovagna zegny accord, ah tsy mila ivagna, mangigny izy. Or que izy koa mivolagna, bon eh accord ty raha fa depuis 1960 accord ty, atsika zao fa ny 2025, ah mila revoir l'accord ty eh fa zay perdant. Zay vraiment perdant. Fa tsy atao karaha Ravalomanana, ah za fa tsy miala ta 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 ta. Normal la France mivolagna oh, eh il y avait l'accord là, soit tu discutes avec nous, soit tu, ah non, za tsy discute, za de hiala. C'est pas comme ça. Mipetraka agnabony jiaby, olo jiaby magnano karaha nataony Côte d'Ivoire, zava accord zio, resaka la défense, niala maramila français jiaby, que ce soit au Gabon, Côte d'Ivoire, jiaby. Nagnino Djibouti mbola magneky fô? Nagnino Djibouti mbola magneky? Ah, donc alohany mivolagna il faut revoir les accords tout simplement. Iangaviako colonel Michael, madame ministre des Affaires étrangères, mikoragna tsara, abordena le sujet. Bonjour tout le monde, abordena le sujet. Fa atsika zio hiala la France andeha amy Russe, avy koa accord ty tsisy transparence. Tsisy transparence, samby olo mivolagna ah misy énergie amy la Russie, atsika zio fa sahiragna resaka délestage, atsika hilomay tout de suite. Non, c'est pas comme ça. C'est pas comme ça. Atsika koa misy matière première e. Atsika ne misy matière première. Resaka électricité. Aia raha feniritsika jiaby. Nagnino ny nafodifodiny Ravalomanana zegny? Ah, atsika teo tsy nijaly. Niany atsika mijaly, c'est normal. Fôtony ampijiko vola, olo mivolagna fa ah Ravalomanana tsy tia karany tamizegny. Non, c'est faux, c'est faux, c'est faux, c'est faux. Arrêtez. Olo jiaby ao le miaraka amle karany mbola magnamia marché karany. Tsy karany jiaby volaniko, nareo volagna fa parce que moi je suis derrière les karany. Moi je les soutiens moi. Franchement, moi je les soutiens moi. Ah, parce que la haine envers eux, moi je suis pas d'accord. Azonareo zegny, za tsy tiako la haine envers une communauté. Za tsy tiako la haine envers les Merina, za tsy tiako la haine envers les côtiers, za tsy tiako, za atsika jiaby samy malagasy. Tu vois? Peu importe ta couleur de peau, peu importe agnarananao. Samy malagasy atsika. Tu vois? Misy karana génération firy mipetraka eo, anareo tsendriky teraka reo karana aby io fa teo. Misy karana sasany apatride, tsisy nationalité reo. Ah! Il y a qu'à Madagascar qui fait ça. Il y a qu'à Madagascar qui fait ça. Non, atsika zio fa mi-commence mi-attaque oh. Atsika zio fa commence mi-attaque volako aminareo zay resaka décentralisation mila mivory olo jiaby il faut atsika karaha nataontsika niboaka tamin'ny génération Z maro olobe tsika zio tokony manonga sur le plateau mivolagna apetranareo décentralisation fa tsy miambigny dans 2 ans eo tsika hivolagna amizay mitady décentralisation, trop tard. Azonareo zay haiko tsy possible zio état fédéral tout de suite, c'est pas possible. Il faut être réaliste, il faut être réaliste. Agnatin'ny tetezamita tsy possible izy agnapetraka tout de suite état fédéral. La décentralisation, mais vraiment système karaha fa état fédéral normalement izy koa apetraka tsara izy, izy koa apetraka tsara izy io tsika amizay après 2 ans io tsika mikoragna, mais à une condition: mila miboaka olo jiaby, mila miboaka anareo maire, anareo député, anareo sénateur, anareo zay mahavita mivolagna amin'ny Assemblée nationale. Tsy mila ambelanareo resaka état décentralisation io, tsy mila ambelanareo fôtony ireo dinosaure de la politique volaniko aminareo reo fa mandoky reo ao volaniko aminareo zegny, tegna mandoky ary reo tsy agneky resaka décentralisation io. Ato je vais rectifier le tir fôtony olo mivolagna bon Adjo, c'est quelqu'un qui défend la décentralisation. Effectivement, izy mi-défendre la décentralisation. Izy koa diso fô azonareo zay, mais za ndraiky tsy nivolagna décentralisation tamizay fa za nivola l'état fédéral. Adjo n'est pas pour l'état fédéral, il préfère décentralisation, tsambarako centralisme izy. Bon, je rectifie le tir, voilà. Ah, t'inquiète pas, mon frère, io tsisy olo mampalemilemy za ary za ty volaniko tsirikan'olo, za tsisy parti politique zegny za tsy zany tsy influenceur volaniko aminareo, za lanceur d'alerte fa ela za nivolagna taminareo resaka Jirama io fa ela. Misy volaniko zegny machine ao volaniko aminareo zegny, il y a six machines, sur le six machines il y a qu'un seul qui fonctionne. Même gasoil amiagna ao, gasoil fa montrika zay. Problème Antananarivo resaka délestage edy e, or que ro misy six machines amy faritra tsy amiagna le machine a zay ny volaniko. Je ne suis pas d'accord et je lutterai jusqu'à la fin de mes jours magnapetra magnadosy état central io tsy ampandroso Madagasikara. Zahavatsika Éthiopie, zavatsika Rwanda koa la guerre hitanareo 94 igny, la guerre, ils s'entretuer. Nagnino Rwanda nitsangana niany nagnapetraka état fédéral? Rwanda mandroso. Zava Éthiopie en 81 mbola hely za tamizegny fa reniko ha anao mosary karaha éthiopien, anao mosary karaha éthiopien, fa lafa mino tany Éthiopie, zava Éthiopie niany niala. En plus anareo tsy tia la France volagninareo io centralisation du pouvoir io kony, c'est donné par la Français, tu vois, c'est un héritage de la colonisation. Donc anareo koa tsy tia la France, changer nareo boka io fotony la France de état unitaire zao tsy hainareo, la France état unitaire. Eh oui, non, ils sont racistes, mon frère. Nous les Malagasy, on est très racistes. Moi, je vous le dis, hein. Il y en a, pas tous, hein, pas tous, pas tous, parce que antegna ty anisan'ny victime. Zava zao zany traité-ndreo comorien, ah, fotony c'est pas grave, moi j'adore les Comoriens, c'est quoi le problème, tu vois? Au moins il y a un seul Comorien qui arrive à manger du porc, tu vois? Mais moi, voilà, je suis fier d'être. Si tu me dis je suis africain, je suis fier de l'être. Si tu me dis je suis 40, je suis fier de l'être. Si tu me dis je suis fort, je m'en fous, moi. Tu vois? Moi, je suis un lanceur d'alerte. Je suis pas un influenceur. Azonareo zegny, c'est pas pareil. L'influenceur, lui, va chercher avoir des vues, va. Même vous êtes 5, 10 à regarder mes lives. Za magnano fô. Tu vois? Io tsy direko. Azonareo zegny. Io tsy direko, il y a plus de 5000 personnes, à chaque fois 10 000 personnes mahita live. Ça veut dire que les gens, ils savent, ils écoutent, hein. Donc moi, je continue pour ces gens-là. Za tsy hagnano pour les autres qui met les barrières et tout ça. Za tsy magnano indreo de. Izy koa ry tiandreo fitondragna io, qui reste là-dedans, qui reste là-dedans, je m'en fous, mais za eto andravagna le fitondragna magnano centralisme. Mon but, c'est ça. Même si demain, ah, attends, état régional, changer, change d'abord, je m'en fous, mais ne reste plus dans l'état central. Zay ny volaniko, anareo teo koragna aminakahy baka, ah, état fédéral, anareo tsisy solution amizay. Anareo tsisy solution, tsisy argument. Ah, aieky depuis 1960, atsika karaha io, jusqu'à ny anty, atsika mbola continuer fo. Même sasany, aleo hiaraka amy la Russie. Eh, zay ty koa nahita fitondragna Didier Ratsiraka niaraka tamin'ny URSS e. Mbola nipetraka ta Madagasikara anie za tamizegny jusqu'à amy 91. Ambarinareo niany fomba zany niady io, fa za fo tsisy le temps après. Za fo tsisy le temps. Mbola nandeha maramila, mbola niasa. Tsy niany volaniko aminareo. 91 zegny, le 8 octobre 1991 za niala ta Madagasikara. Le 9 octobre, ino raha nandalo tao Diego Suarez tao? Ah, faty Diego Suarez tao. Ny roandreo à l'aéroport. Tanareo Zanahary mbola mivolagna aloatra eny ka anao mandeha. Nagnano firy la guerre natao, mbola tsy maty antegna. Dikan'izegny Zanahary mivolagna: continue jusqu'à que je t'enlève la vie. Ny continueko izy. Ny anty za micontinue. Ary agnisany niaraka nianatra tamin'ny karany, volako aminareo zegny. Niaraka nianatra tamin'ny karany. Karany zegny anareo volagna fa magnavakavaka karany, c'est faux. C'est faux. Anareo tody zegny, anareo ho peut-être Antananarivo ao mahita raha karaha zay, fa amin'ny amy faritra non. Tsy possible zegny. Karany ty mandeha anniversaire, zay invitena, zay misy anniversaire andriana aloha, je vais t'inviter, zay jiaby t'inviter, tout simplement. Donc raha volagninareo resaka karany volezanareo, ça, c'est pas une solution. La seule solution, iangaviako koa tsika jiaby karany, volaniko za zio boka karany, même za joby zegny ataoko karany fo za tsy mijery, voilà. Iangaviako koa tsika jiaby karany, mitsangana koa tsika. Il faut dire que c'est ne faites pas ça au nom des karany. C'est pas tous les karany qui sont corrompus là-dedans. Fa ianareo agnarana n'olo corrompu. Anareo volagna fa le karany sasany tsy victime. Ireo zio voalohany victime raha mandalo eo. Fôtony olo jiaby vont leur montrer de doigt. En même temps, tanareo reo amy faritra ao. Ireo agnisan'ny victime ny corruption baka Antananarivo koa. Firy namagna karany opérateur économique mivolagna aminaka. Tanao reo volagny zay aty resaka ciment volagniny. Zay mahazo même pas 500 ariary volagniny. Fôtony agnabo agny ireo fa mandefa zay amizay tsy tianay very client-nay. Zay tsy de mangala be loatra volagnindreo. Mangala ty, mangala ty, mais boka Antananarivo agny, zavanareo prix-nazy Antananarivo agny, zavanareo prix-nazy à Diego par exemple ou à Tuléar ou un peu importe. Tu vois? Zavanareo prix-nazy tsy be koa nalainy sasany aby e. Après amizay volagnin'le karany sasany, reo mitrosa koa. Reo mitrosa amle fournisseur andreo. Izy koa en retard hely, ireo fa voa menace amle karany. Hitanareo zegny? Zay volaniko. Ka aza ataonareo karany jiaby volaniko zegny. C'est pas tous les karany. Zavanareo à Diego par exemple, zavanareo isaka vendredi. Hein? Anareo tsy tia karany io. Dadinareo, mamanareo, sa anareo mandeha mitety karany mangala vola. Ah? Gasy magnaraha karaha zegny. Gasy tsy magnaraha karaha zegny. Ah? De za tsy tiako mivolagna gasy fôtony karany io gasy karaha zaho koa. Tegna gasy. Non, ça va changer. Za fa mivolagna aminareo, ça va changer. Mais il faut laisser le temps. Ah, mila amezagna le temps hely colonel Michael ty. Io change fô. Tsy possible tsy change. Io tsisy hagnano pire que Andry Rajoely zegny. Andry Rajoely ne miaraka miasa tamin'ny Sarkozy, za mivolagna aminareo zegny. Niaraka niasa tamin'ny Macron amizay. Non, en même temps, mbola niaraka niasa tamin'ny Mamy Ravatomanga, niaraka niasa tamin'ny Karany. Il avait tout. Il avait tout. Ah? Ino discussion ndreo? Zay ne nampivolagna Didier Ratsiraka, paix à son âme. Tokony décentralisation napetraka teo, soit décentralisation. Ya nambela état, même état fédéral aby nivolagny. Zegny misy gouverneur tamin'ny faritra jiaby. Non, c'est pas ça volaniko. Il a menti. Jusque là, olona farany navandy volaniko aminareo zay. Nagnasariny vola. Isaka izy mivolagna, ah, amezako 5 mégawatt anao, amezako 10 mégawatt, tsy haina aby ino dikany mégawatt zegny. Tsy hainy. Tsy hainy dikan'zay. Izy mila mikapokapoko fo, mila mavandy amin'olo fô. Ah. Non, je suis désolé. Oui. Ah oui. Hitako bora réglage mivolagna. Hitako bora réglage mivolagna amin'ny Assemblée nationale. Oui, io mihitsy tsy vitanao zaraiky io bora réglage. Na fa mivolagna aminao tsy vitanao zaraiky io. Eh oui, iangaviako anao bora réglage. Zay raha volaniko. Tsy hagnano raha karaha ataony fitondragna taloha. Zay fo raha volaniko aminao. Iangaviako anao tsy hagnano raha karaha ataony fitondragna taloha. Exemple, andeha hiady amin'ny soit le maire Jean-Luc Djavojozara, soit chef de province, soit les, non. Iangaviako anao. Izy koa nareo tsy mahay fampiasa, ne cherche pas bora réglage. Ah oui, franchement, anao ne nahazo bora réglage, volaniko, anao koa nahazo e. Sérieusement. Mais fôtony vote de sanction nazahoanao igny. Fôtony olo jiaby fa empaka tamin'ny Orange. Olo jiaby empaka tamin'ny Orange. Ah. Donc, iangaviako anao, andeha anao olo be ne. Monsieur le maire Jean-Luc Djavojozara koa ne olo be. Iangaviako anareo fandeha tagnana. Haiko monsieur le maire, za fa nikoragna taminazy, io tsy rancunier izy. Za fa mivolagna aminareo zay. Mais atsika boaka avaratra voleza atao tokizan'olo leratsika mitondra. Miady an-dalabe, mankaratsy namagna. Non, igny ambilatsika igny. Igny ambilatsika igny. Atsika zio volaniko aminareo mila fandretagnana atsika jiaby. Mila fandretagnana. Iangaviako anareo lehibe jiaby Diego Suarez zao. Mifandretagnana volaniko zegny. Izy koa mbola atsika hiady karaha nataon'ny fitondragna ny Andry Rajoely. Io volaniko aminareo tsika tokizan'olo fô. Après amizay atsika tsy, comment dire ça, les gens ils vont se foutre de nous. Les gens vont se foutre de nous. Ah, zava rô. Zava député niady tamin'ny maire. Ah, zava. Non, fini ça. Tanao raha taloha jiaby igny. Même eh, azoko no anao nivolagna resaka monsieur le maire, tout ça ta igny, il faut l'enterrer ça, il faut enterrer ça. Nous sommes en 2025, volaniko aminareo zegny. On va aller voir 2026 si Dieu le veut. Azonareo zegny. Il faut que mentalité tsika michange amizay. Il faut que mentalité tsika michange. Anao olo mandeha mosquée, monsieur Bora Réglage. Anao Jean-Luc Djavojozara olo mandeha mivavaka. Tu vois? Donc anareo zegny olobe amy tanàna ao. Azova andeha zavany tsy haiko madiniky izy io, izy koa tsy anareo. Izy koa anareo hiady, volagnindreo ha zava reo roe miady io ke iny raha, tu vois? Zay volagny, il faut enterrer l'âge de guerre si vous voulez avancer. Il faut enterrer l'âge de guerre. On n'avancera jamais comme ça, volaniko aminareo. Atsika io hiady décentralisation. Za matoky Jean-Luc Djavojozara pour iadivagna le décentralisation. Anao koa bora réglage hiady décentralisation. Eh bien, mettez-vous deux ensemble. Hitanao fa maire Jean-Luc Djavojozara io tsy mavozo rô. Anao koa hitako zio, anao commence magnaboaka anao, voilà ce que tu sais faire. Donc iangaviako anareo, tsy za madiniky ty andeha hivolagna anareo, ça c'est un conseil. Zegny volaniko, maramila, attention, izy koa zay andeha hiady, il faut qu'on a la cohésion. Izy koa tsisy cohésion zay, io tsy on peut pas vaincre l'ennemi, jamais de la vie. On peut pas vaincre l'ennemi. Zegny volaniko. Ah, Même karany jiaby miangavia magnampy, volaniko zegny, miangavia magnampy anareo zio dans la ligne de mire. Malheureusement, vous êtes dans ligne de mire. Za fa jusque reo jiaby aty azovy mivolagna mankaratsy karana aty zavanareo fo, azovy reo magnano lanceur d'alerte soit influenceur, azovy mankaratsy karana. Ah, c'est toujours les mêmes personnes, toujours les mêmes personnes. Za boka tsy tia za tsy tia mampiady olo, fôtony za fo mivolagna aminareo zegny Rwanda, volaniko zegny anareo za tsy tiako mahita tanànantsika io ho vady karaha igny. Zegny volaniko aminareo, à cause de l'état central ne io. Ireo jiaby zio fa magnambela ta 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 mivoleza atsika, surtout atsika sur la côte, volaniko zegny, mivoleza magneky, mivoleza magneky. Ireo ne malin ka indreo le olo matanjatanjaka ao ka indreo. Bon, anao maizako ty aloha miaraka miasa aminay anao, tsy mila décentralisation ty, apetraka atsika état central. Est-ce que anao misy problème, anao fa maizako place ao eto anao Antananarivo, fa zay ny raha volagnindreo. Nagnino olo jiaby boka vita magnano politique reo fa hagny Antananarivo agny reo mipetraka, fa tsy regny koa reo, fa tsy regny a petraka ao fa mavozo baka mavozo andeha mipody an-tanàna agny, tsao andeha volagnindreo ha traître anao. Exemple, zavanareo Papa Sole, zavanareo Papa Sole, aia izy io? Vadika namadika izy, tout simplement mamadika izy. Zay volan tant que mentalité tsika tsy miova, ampianara tantara le zanaka atsika, volaniko zay la, surtout l'éducation, soit civique izy, l'école izy, mila ampianarigny zanaka atsika. Fô atsika zio ne, volaniko aminareo, Madagascar, c'est pas un pays pauvre, volaniko. Madagascar doit nourrir Seychelles, doit nourrir Maurice, doit nourrir La Réunion, doit nourrir un peu tout l'océan Indien. Il doit nourrir, magnamia hanigny, volaniko zegny, tu vois, c'est pas le contraire. Aike olo milefa boaka Madagascar mandeha miasa Maurice. Arrêtez un peu vos conneries là, arrêtez. Olo milefa Madagascar, or atsika tsy mahavita magnabiagna usine tsika zala. Normal zegny aminareo, anareo zio fier fa anareo mahay mitondra firenena, fier anareo mivolagna mahay mitondra firenena. Jiro niany tsy hita maso, rano possible antegna tsy migiaka, ke fier anareo jiaby manambola hoboka anareo, fier parce que anareo ni profiter état central io a nazahoanareo vola zegny, anareo magnano fier. Za tsy fier, volaniko zegny. Quand j'aurais été président, j'aurais la honte. Menatra za tanànanaka, volagnin'olo fa même za en tant que citoyen normal zegny mampiady za, volaniko aminareo, zegny mampiady za eto à La Réunion. Même La Réunion eto mivolagna aminaka haza la Madagascar tanàna maventy io zala, tsy volaniko, on est le plus corrompu dans le monde. Tianareo zegny an anao nitondra tao nivolagna fa anao nandafidafy tany, anao nagnano corruption, zegny tianareo zegny a. Oui, on a tout ce qu'il faut, mais on a faim. Est-ce que c'est normal, ça? Est-ce que normal? On a tout ce qu'il faut. Olo jiaby miambiny. La Russie miambiny, la France miambiny, Allemagne miambiny. Ha, karakory aia la porte idirana Madagascar? Comme ça on investit à Madagascar, azahoantsika vola be. Olo jiaby ne miambiny. Or que atsika tokony magnamboatra antsika, atsika mandafo amizay. Atsika mandafo. Exemple azy io, la Russie. Antsy vola la Russie. Ino raha nataony la Russie? Andafo volamena anazy izy, tout simplement. C'est pour ça je dis l'or, la réserve d'or, c'est très important. Zegny be la France anareo mivolagna ha la France de déficit, la France s'en fout. La France, il sait que il a des réserves, des tonnes, 2000 tonnes de fil, je sais pas quoi, de l'or. Ah. Olo jiaby zay volaniko, problème tsika, c'est comme ça notre problème, mentalité tsika pourri. Tant qu'on change pas cette mentalité là, on n'avancera pas. Zay ty volaniko aminareo zay, migiaka miaraka amy karany, mikoragna miaraka amy karany eto à La Réunion, volaniko aminareo, firy karany mandeha mizahazaha. Pourquoi vous les traitez de racistes, de trucs? C'est vous le racisme. Anareo raciste. En plus karaha nivolaniko aminareo zay, ireo amin'ny faritra victime amin'ny état central io. Zay mba nareo tsy mikoragna amindreo karana aby io, zay mandeha mivanga admettons ampoule, hein? Magnontany ka ha nagnino mba izy ty lafo? Eo reo magnambara zay amizay. Ah reo baka Antananarivo agny, normal concentration état central, concentration corruption jiaby ao Antananarivo. Ny ananareo vonga karany, io tsy karany jiaby, io tsy karany jiaby, resaka jirama, firy fois za fa nivolagna teto aminareo, firy fois za nivolagna taminareo zay, magnano corruption ok, karany monopolise, mety tsy haitsika aby, asa nataony karany tsara raha io fa izy niditra aminareo aty amizay, navadivadika iny raha jiaby, za maregny koa jusqu'à lehiben'ny force des fois mandafo gasoil. Dikazay tsisy gasoil andeha hagnano entrainement fo andeha mission rô tsisy gasoil ah c'est grave hein, trop facile atsika mila mi-accuser la France atsika mila mi-accuser karana mila mi-accuser chinois, c'est notre mentalité, atsika tompony mentalité tsy manjary volaniko aminareo zay, tant que tsy miova io Madagasikara io tsy hiova. Ah, c'est pour ça za mivolagna karany fa maro anareo nikaiky za, de toute façon fa maro anareo nikaiky za, mais moi je vous dis, il faut qu'on soit solidaire, atsika mila solidaire volaniko zegny, atsika solidaire izy koa agnapetsaka décentralisation io, ireo élite Antananarivo ao ireo tsy agneky io, mais za fo fa mivolagna aminareo élite Antananarivo, tsy isan'andro anareo tsy agneky volaniko zegny, un moment donné vous allez accepter, un moment donné vous allez accepter, avant que raha ty idirany ady maresaka, acceptenareo la décentralisation io. Za fa mivolagna aminareo, c'est pas une menace, c'est juste pour vous dire, zavanareo génération Z igny izy koa fa meloko marigny le vahoaka fa hitandreo fa tsisy raha niova izy koa mihetsiky rô io olombo Rwanda volaniko aminareo zegny. On est en 2025 volaniko, on est en 2025. Za fa mivolagna aminareo zegny, réfléchissez à ce que vous faites. Za fa mivolagna aminareo, amaiza rô, amaiza le vahoaka ambila faritra koa mbô hiprofity raha namboliny a jirama aminay maty, compteur anay adosonareo, ipoanareo ah mila miambigny autorisation boaka Antananarivo, Antananarivo mbô nagnapetaka compteur anay io ta Antananarivo mba zay magnefa facture anay ah. Déjà ça, déjà c'est pas normal. Anao misy problème amy la banque, nihoany ny carte naka ta la banque BFA teo za neloko marigny volaniko aminareo zegny, ta BFV en face de Grand Hôtel igny, ankilany Grand Hôtel. Nampidiro carte naka za nangala 800 000 ariary, naboaka ny carte naka comme ça, comme quoi nahazoko zegny vola, nahazoko vola. Za nivolagna taminazy, bon, tsy nahazoko vola, za nandeha tary. Nivody ah tsy nahazoko koa ny vola ty e. Ah volagnindreo ah mbesa mila manoratra anao amy la banquenao, mila manoratra anao Antananarivo. Anareo mba verijery volaniko. Ino mba dikany caméra-nareo volaniko? Nagnino caméra-nareo tsy magnaboaka za na nahazoko marigny fa tsy nahazoko marigny le vola eo nareo mahita izy. Ah tsy karaha zegny, mila mandeha ah aloha mandeha mizaha directeur agnabo ary za nataondreo va et vient, nataondreo va et vient. Là, tu vois, j'ai perdu mon sang-froid, franchement, na j'ai pas insulté, za tsy mi-insulte, za neloko déjà tamin'io za fa neloko edy. Ino mba dika Tananarivo volaniko, pourquoi? Io 3 semaines après, reo mivolagna aminaka, ok, c'est bon, vous pouvez venir retirer votre argent. Putain de bordel de merde vanko. Imaginez 3 semaines, imagine anao, ah, imagine gasa voara karaha zay, pur antegna mipetraka ao zegny, comment dire ça, tsisy karama, il faut juste compter sur ça, le 800 000 ariary. Imaginez anareo zegny. Pendant 3 semaines zegny anao tsy mihinan-kanigny. Pendant 3 semaines anao tsy hihinan-kanigny. C'est ça ce qui se passe à chaque fois. Magnano passeport anao mila mandeha agny. Tout ce que tu fais bientôt. Aller aux toilettes, mila mangataka permission am Tananarivo. Higiaka gold, mila mangataka permission am Tananarivo. Ah! Coucher avec ta femme, tu vas demander la permission à Tananarivo. À la fin, ça va être ça. Donc za miangavy anareo volaniko zegny, anareo mpitondra io volaniko zegny, raha volaniko aminareo araiky fô, vous voyez pas le danger qui arrive, tsy hitanareo marigny danger avy io, fôtony fa nagnano génération Z io, rô zio fa meloko, meloko rô par rapport amin'ny karaha révolution ndreo karaha nangalarigny volagnindreo, neloko, za mivolagna aminareo izy koa rô tsaika be hipody eo, io tsy voatananareo volaniko zegny, je vous dis, je vous, io tsy voatananareo. Io tsy voatananareo. Pourquoi antsika mijaly resaka insécurité? Franchement, arme jiaby nalefa Antananarivo, azovy nandefa arme jiaby tamin'ny Antananarivo? C'est Ravalomanana. Il a tout concentré, jiaby mila mi-concentré agny. Karaha io haindreo tsara mangala vola, impôt mandeha Antananarivo, CNaPS mandeha Antananarivo. Anao magnano cotisation CNaPS, volaniko tamin'ny mpiasa hoe ah sitrana amezako anareo vola fa hagnano cotisation CNaPS volaniko, io tsy raha azonareo, ah io tsy raha azonareo. Comme ça, zio koa problème koa ity DG ny CNaPS ty koa araiky taloha fa nagnano, boaka aia reo olo aby zay, boaka aia olo aby zay. Nagnino tsy samby amy faritrinazy mi-gerer CNaPS-nazy. Encore une fois, boaka Antananarivo ao reo. Antegna amizay mivolagna zay, ah anao tribalisme, anao incitation à la haine, oh ray aman-dreninakahy ty koa misy boaka Antananarivo e, ah misy boaka Antananarivo. Ary firy olo baka Antananarivo mivolagna aminakahy marigny raha volagninao jiaby. Parce que j'apporte pas la haine, j'essaie de chercher des solutions. Azonareo, anareo ndraiky tsara mi-cherche solution. Vous, vous employez la politique de diviser pour mieux régner. Ah? Tsy amaizanareo hanigny le vahoaka, comme ça reo tsisy force andeha amy lalabe. Azonareo? Amezanareo kawitry rô, comme ça adignandreo jalindreo. Zegny problème fitondragna à Madagascar. Donc ça, il faut qu'on arrête. Moi je vous dis, si on n'arrête pas ça, on va droit dans le mur. On va droit dans le mur. Zegny miambigny tsara génération Z aby io, reo miambigny tsara. Namegna 3 mois nareo, hiambigny 3 mois reo, io tsisy problème, reo koa ny patience e, reo na niambigny pendant 16 ans ne, reo niambigny pendant 16 ans, reo mahavita miambigny pendant 3 mois, io volaniko, izy koa misy tsy miova raha io, vous allez regretter, za fa mivolagna aminareo, vous allez regretter, ah oui, ça c'est sûr, vous allez regretter, ah, zegny volaniko. Mahaiza mandray tagnana atsika, mifankatia atsika voalohany fa solution ambilatsika eny volaniko resaka Diego boka haiko volaniko, Diego haiko, Monsieur le maire Jean Luc Djavojozara mitondra agnabo firenenan'i Diego io, azonareo province-n'i Diego io, raha volagnin'i Jean Luc Djavojozara Natoa Jean Luc Djavojozara nalain'ny vahoaka tsy nagnano propagandy mbola nahazo fo malgré nangalatra vato sasany misy antony misy antony zegny natoa izy nipody eo za fa mivolagna teto reste tranquille Jean Luc Djavojozara, on va gagner. On va gagner, parfois même izy mivolagna ah j'en ai marre de la politique volagniny, j'aime bien être dans mon coin, voilà eto nahazo asa manafitrika teto kony, nahazo asany izy tam la réunion mbola nadoso niala koa izy nandeha agny, vous vous rendez compte de ça? Donc zay ny volaniko iangaviako na olo volagniny Jean Luc Djavojozara Ty hiaraka hiasa aminakahy, ty hiaraka miasa aminakahy. Ambilanareo izy. Sérieusement. Io zavanareo Madagascar, Diego io androso. C'est le seul. Je sais trop loatra jaly. Za koa ny hitanareo, za tsy mijaly. Za franchement, je suis pas le plus riche de la planète, mais za. Za tsy mijaly karaha ataonareo, c'est vrai, c'est vrai, mais le problème anareo jiaby mangigny loatra anie atsika io volaniko, zavanareo za teto fa mivolagna teto, aleo nareo mihetsika aleo nareo mihetsika fa ho rongana fo Andry Rajoelina izy ko nareo nety, rongana Andry Rajoelina, atsika zio amizay miamby karakôry ampodiagnana karakôry solution resaka delestage, za fa mivolagna aminareo io tsy voaboa tsy trouver-ny, il va pas trouver une solution tout de suite le colonel Mickaël, io tsy azony comme ça, mais ambilanareo izy miasa antsendriky, zava fa ny zava miboaka resaka fa nivolaniko teto contrôle de prix, la cour de compte, contrôle de prix, na toa za nivolagna zegny rango fa ela, rango fa ela, za fa nahazo dossier aby igny, za fa nahazo dossier, Dylan nagnaboaka izy parce que là il a bien montré le papier, la cour de compte, handrala cour de compte magnabiagna raha karaha igny, anareo jiaby anareo mpitondra jiaby ao igny tamin'ny Andry Rajoely teo igny, vous normalement vous devez plus exister, vous devez plus avoir votre place, fôtony raha zegny hitanareo nangigny anareo, niana amizay miboaka anareo mandeha agnasara hamono môtro, hay jirama koa ny fa nivonianareo rango fa ela io, tsy niana anareo agnasara andeha hamono môtro volaniko zegny, jirama fa nivonianareo rango fa ela, azovy ny victime, le madiniky le victime, le madiniky victime, niana anareo magnasara nivonga ah effectivement nisy ino, nahita document igny anareo nagnasara nivory tary anareo. C'est quoi votre solution? Votre seule solution, vous démissionnez. Tous ceux qui étaient là-dedans. J'invite Madame la ministre de la Justice, mila zahavagna tsara raha jiaby igny. Jiaby olo jiaby zao mangigny. Mangigny adignandreo aie NC Christian. Za matoky izy mbola ambilobe bikiaka ao anie izy. Aia général Bomba? An! Nagnino nambela izy nandeha fô? Etrika fa aéroport volaniko amin'io, mila fodiagna aéroport, ireo mbola tafitsoaka fô. Ino volagnin'i Mamy Ravatomanga? Izy koa anao misy preuve k'aza milefa, nivolagniny tamin'i colonel Patrick, k'aza milefa anao mila mipitraha eto, anao mon colonel volagniny igny, an! Aia izy io? Tsy izy nandeha nilefa à Maurice? An! Aretigny tsy aretigny amizay nazony. 11 kilos de perdu mais adignanao mba Nini Donia Mamy Ravatomanga adignanao mba Nini Donia jusqu'à i Wawa nandoaliky aboa Nini Donia volagny tsy naboakanao niany anao marary magnasarigny volagna non on s'en fout monsieur, on s'en fout, ha putain, crève même en enfer quand je te trouverai en enfer on va bien se parler parce que peut-être za koa anie mandeha enfer koa ah, on va bien discuter toi et moi parce que raha nataonao ta Madagascar trop anie azovy niasa niaraka tamin'ny karany i Mamy Ravatomanga io fo tourisme jiaby nalainy, aéroport nalainy, raha jiaby APMF nalainy ah. Zegny amizay volaniko aminareo, mavozo boka sasany zio mpiasan'i Mamy Ravatomanga mavozo afak'asa. Raha angatahako amin'ny le fitondragna, il faut nationaliser tous les entreprises. Tsisy olo miaf afak'asa amizay. Mitorina izy fa au lieu que vola mandeha amy Mamy Ravatomanga izy, mandeha amy l'Etat, ça rentre dans les caisses de l'Etat. Raha namboariny tsara, izy koa tsara raha namboariny, igny zavatsika igny. An, amy l'aéroport ary, hetsika fa misy vola million million miditra ao, an, adosonareo tsy adosonareo asa olo, mais l'argent ne rentre plus dans la caisse de Mamy Ravatomanga, resaka l'hôpital, il faut que c'est dans la caisse de l'Etat, il faut tout nationaliser les entreprises. An! Maro raha vitantsika koa na Madagascar, sérieusement, sérieusement, zay matiavako colonel Mickaël e, izy mivolagna amaiza amaiza outil olo mandeha miasa fa k'aza amiagna vary par ci par là par ci, k'aza amiagna, zay mivolaniko, allo amboara tracteur, amboara la charrue, amaiza tany olo, misy tany mbola misy ataovanareo comment dire ça, il faut les vôvy là, tu vois, ataova forage, il faut faire des forages, il faut faire des forages, apitraha olo ty, Madagascar koa no maventy e, Madagascar anie be, zegny volagnin'ny sasany, Madagascar hely ty ke atao etat fédéral, c'est là même za mitodika amindreo. Même Comores état fédéral volako ke Madagascar tsy mahavita état fédéral. Tu vois à quel point tsy haindreo ny dikan'ny état fédéral, fa azavainao fa ireo fo ampavozoagna amy raha igny midika ao edy reo, tu vois, ah adipoko or que état central mampa mialamboetry vahoaka malagasy. État central magna eh ça nous écrase, ça nous tue, état central. Ah ndre zay ty boka mpigiaka toaka azonareo gold avy gold zegny, exemple, tsy avy aminay jusqu'à à Tana aty, à La Réunion aty. Pourquoi? Parce que Tana n'accepte pas, ils veulent que le THB mandeha, THB tsara mandeha aminay aty, a ivelany aty en France tsisy gold, THB ndraiky misy. Vous rendez compte? Atsika volaniko aminareo zegny, nous sommes des vrais racistes, atsika gasy karaha io dans tous les domaines. Zava au lieu que magnano location avion tsika, avion madinidinika aby io, magnano exemple vol direct La Réunion, vol direct Maurice, Mayotte et tout ça, tu vois, dans les pays, dans les villes où le tourisme nous apporte d'argent. Non, raha ataondreo direct ao fa Tananarivo fo fotony karakory comme ça maro le tourisme avy Antananarivo ao, ary nakendreo antseniky ireo tourisme aby io, ary nakendreo alaindreo vola jiaby ao, ils vont faire tout ce qu'ils veulent. Ah, pourquoi ambelandreo Nosy Be? Fotony misy hôtel-indreo Nosy Be, tout simplement. Izy koa tsisy hôtel-indreo atao Nosy Be io, tsisy vol international zegny Nosy Be. Zay fitiavandreo tegna baka naka baka regny volaniko ny marigny io, tsy Tananarivo jiaby, c'est pas tous les Merina, c'est pour ça que je dis pas Merina, je dis ao Antananarivo. Ohatra agnaty ao Antananarivo ao misy côtier ao, misy chinois ao, misy vazaha ao, misy italien ao, misy zay olo jiaby ao. Voilà zegny vidéo-tsika, j'espère que atriany minay anao anareo karana. Moi aussi je suis karana alors, même si ma peau il est comme ça, mais je suis karana. Vous êtes pas mon ennemi en tout cas. Ah oui, jamais vous êtes pas mon ennemi, parce que je sais ce que vous valez et je sais, il y a certains, bien sûr, ils sont pas corrects, mais vous êtes pas tous, vous êtes pas tous, on peut pas tous vous mettre dans le même sac. Olo magnamia atao mampiditra anareo dans le même sac, c'est des gens qui réfléchissent pas. Hitako vidéo-ny misy nga zay magnano vidéo izy mivolagna karany ennemi karany jiaby. Non, pas tous les karany, je dis pas, jamais. Oui, non, mais ça, il va y avoir un changement, je l'espère, je l'espère, je l'espère. Mais même za io fa filtrena appel-naka mandeha amy colonel io ne fa filtrena, za fa commencé, tu vois, za fa commence dangereux, fa filtrena appel-naka mandeha aminazy. Mais c'est pas grave, hein. Moi, il me répond, c'est bien, il me répond pas, c'est pas grave ça, c'est pas grave. J'existerai toujours, tu vois, je vis toujours, c'est pas eux qui me payent, comme j'ai dit, mais poussière fo ndraiky izy, tu vois, moi j'abandonne pas, moi je suis pas quelqu'un comme ça. C'est pas parce que za nazo poste que adignako olo jiaby. Non, je suis pas comme ça. C'est notre mentalité ça, c'est pas moi. Maro ro niaraka taminaka jiaby, reo zio nazo poste. Tsisy, si il y en a, Siteny, admettons, lui me répond toujours. Siteny, Afakanjo Christian, il me répond toujours, mais certains, tu vois, ils regardent mes messages et ils commentent pas. Mais zay volaniko, Siteny me répond. Voilà. Afakanjo Christian me répond. Tu vois, bien sûr, Jean-Luc Djavojozara me répond. Tu vois. Après, za tsy andeha tout le temps, za de haiko occupé be ny colonel Michael, haiko olo dio le tsy nahazo place mizaha tsara tsy mboandreo olo mandeha mivolagna izy, tu vois, chasse gardée igny boka, tu vois, chasse gardée tsy ambelandreo. Colonel Patrick, toujours. Colonel Charles, toujours, tu vois. Donc, olo jiaby zay donc, moi je force pas les gens, moi. Za tsy miforcer olo. C'est pas parce que zay no volaniko, le pouvoir n'est pas éternel volaniko. Miana anareo agnabony sezy, amaray anareo ambany. C'est toujours comme ça. Raha zay mifanovolaniko tamin'Andry Rajoely za nagnano live teto. Attention général la bomba jiaby volaniko, le pouvoir n'est pas éternel. Aia rô izy io. C'est moi encore qui avait raison. Et je dis pareil à ce gouvernement, attention, le pouvoir n'est pas éternel. Zay fo. Niana anareo nazo place fa kazadigna mare, ah, niana anareo manambola, tu vois. C'est trop, eh, c'est dur d'être. Pour être riche, mais quand tu deviens pauvre, tu peux plus vivre comme les riches d'avant. Là, c'est plus dur pour toi. Moi, je peux m'adapter, moi. Za miadapte zay ny volan, pas grave. Moi, tu me réponds, je te réponds, tu me réponds pas, c'est pas, tant pis, pas grave. J'ai plein d'amis haiko. Za avy Madagascar ao, za migiaka gold, za migiaka mandeha mizaha camarade, mandeha mizaha olo namagna jiaby. C'est ça qui m'intéresse, moi. Je veux dire, moi, c'est pas le pouvoir, le pouvoir, je m'en fous complètement. Zay ny vola, zay volagny sasa ah, anao karaha tsy navy Madagascar. Je viendrai à Madagascar le temps voulu, le temps voulu. Je vais pas venir comme ça, comme ça. Non, je viens le temps voulu. Ah, comme je dis, za olo tsy mila place, volaniko zegny, za tsy mila, mais je suis un lanceur d'alerte. Raha koa hitako tsy manjary, tsy maintsy volaniko fo, tsy maintsy volaniko raha izy, volaniko amy colonel Michael. Je l'envoie des messages, des fois il regarde, des fois il répond, des fois il répond pas, mais je vais pas le forcer, tout simplement. Fa filtré-ndreo ne izy io et il est aussi isolé, ne isolé ne izy io, tu vois, namagna anazy jiaby io fa tsy mahavita m'appelle izy, isolé ne izy io. C'est comme ça. Qu'est-ce que vous voulez que je dise? C'est comme ça. Mais moi, je le suis et je l'encourage à prendre des bonnes décisions à chaque fois. La meilleure décision possible. Hein? Za encouragé colonel Michael pour ça. Parce que, écoute, depuis le mois de février, comme Narosé, jusqu'à maintenant, il a réussi. Donc, tant mieux. Moi, tant mieux. Il a réussi, tant mieux. Enfin, elle n'y a dit depuis le mois de février, presque un an. Hein, tu vois? Tant mieux, il a réussi. Mais je suis fier de lui. Raha nataony jiaby, je suis fier de ce qu'il a fait. Voilà. Mais je vais pas lui forcer à dire, oh, parle avec moi, je vais te voir. Non, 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 non. Moi, je suis bien dans mon coin. Je suis bien dans mon coin. Quand j'arrive à Mada, là-bas, ben, je vais aller voir mon oncle sur Tana, je vais voir un peu les camarades. Moi, c'est ça, les camaraderies. Moi, c'est le camaraderie le plus important. C'est pas les affaires, c'est pas des trucs comme ça. Moi, je m'en fous, moi. Za fa mivolagna aminareo, il y a pas d'argent quand tu vas aller au cimetière. Tout reste là. T'as pas de camarade qui vient, qui dort à côté de toi là-bas, là. Agnatin'ny cercueil io, tu es tout seul. T'as pas d'ennemi, t'as pas d'amis. Olo mankatia anao jiaby tsy andeha hidriky niaraka aminao. Tu vois? Ça, c'est les gens qui, hypocrisie igny. Tu vois? Olo mankatia anao jiaby mivolagna izy tsy andeha hidriky miaraka aminao. Tu vois? Anao leviny, le lendemain, izy fa magnano la fête, izy fa migiaka rano, ah, fa izy fa heureux, fa dignana anao. Donc ça, non, non, je m'en fous de ça. Ça, les camaraderies, tiako. Tu vois? Parce que l'armée m'a appris la camaraderie, c'est super bien, ça. Azonareo, zegny za eto agnatin'ny association, firy association naka eto. Tous les jours, zay mandeha, il y a toujours des fêtes. À la fin, bon, tu vas devenir alcoolique, mais bon, c'est pas grave, ça. L'alcool, c'est mon ennemi blanc. Hein? Fuir devant son ennemi, ça fait de moi un lâche. Donc je refuse pas. Je fuis pas devant le gold. Moi, j'ai le gold. En plus, c'est l'or. Voilà. Bon, merci aminareo. Nampivolagna za koa nareo ty. Merci, merci à tous.